Tia, inona no tandremana? Hoe zalahy tsy dikany aloha ianao, tsisy dikany. Gadrao any le ty. Izy tsy entina amin'izay le izy. Azonareo? Fa rehefa izay aloha le fianakavianao a, dia tsy hoe nenay izao fianakavianay mbola any amin'ny alina e, mbola tsy mety. Aa, mbola ho avy ny lalana hitondran'i Jesosy. Fa matoa izay mbola tsy anona, ianao izay mbola tsy, mbola tsy feno tsara ianao amin'izay. Io nge ianao rehefa tena hoe feno be izany fa vao mitsangana eo amin'ny fianakaviana aloha dia izy tonga dia resy lahatra hoe, izay fotsiny dia tena mahagaga izany se fa tena. Fa ianao zay mbola tsy feno zany fa vao miditra ianao dia tena tsy miala katolika. Lasa mahery vaika mantsy zany zao le amin'ny anaran'i Jesosy. Miteny fotsiny ianao e, miteny fotsiny ianao hoe Jesosy ah, Jesosy ah, fantatrao ireo fianakaviako ireo ah. Hainao reo. Fa matoa re mbola tsy any za mihitsy zany Jesosy aloha mbola mila maka fahafenoana be da be mihitsy aho Jesosy a. Rehefa feno aho dia avy hatrany aho dia manaraka anah reo lasa ho azy reo. Reo tsy mila tenenina hoe andao any amin'ny fiangonanay na hijoro vavolombelona fahazato faharivo. Hafa mantsy za. Za raha vao mijoro vavolombelona ary a dia hoe ny fanontaniana mipetraka dia tonga dia hoe aiza ary ianao izao? Vao miteny hoe vao any oloko a, rahampitso zareo tonga eo. Dia mpanao gazety ny ny Apokalypsy mihitsy hitako efa mivezivezy eo. Satria avoakavoakan'ny gazety hoe any indray Andry, misy efa mpitsikilo izany manaraka. Za rangahy tsy miraharaha an'izany e. Tsy hoy izy Pasteur Isidore izay hoe, ô ry Pasitera, za anie ho'a ho tifirina. Tsy hamono, tsy hahafaty anao ireo. Dia efa zay izany ho'a, tsy maty aho izany dia mandeha am-pinoana. Azonareo? Izay ilay zavatra tiako hampita amintsika. Vavaha tsara, dia vavao anareo. Nenareo a, izay foana no teneniko hoe aza zaho an jerena intsony hoe aza mi-, iza mbola manana an'ilay CD-ako ireny any an-trano? Potipoteho! Ty za ty efa hito e! Za tsy miteny hoe za Jesosy a! Jesosy maty a, dia avy eo tsangana. Dia ahoana hozy izy? Fiadanana ho anareo. Dia tiako koa za mba hiteny hoe fiadanana ho antsika. Azonareo? Efa za amin'izay ity fa za mijery an'izany CD zany. Na ianao ange mijery an'izany eo dia vao may iny ihany no hitanao dia hey i Andry ity dia inona ma ke? Demain matin ianao dia hahita anah indray ianao dia nefa za eto re, za eto miteny, za moa za tsy reraka mijoro vavolombelona eto fa za miteny eto fa aza mijery an'ireny intsony ianao, aza mijery an'io intsony, raha ohatra indray moa le havanao le anona mijery a, dia teneno hoe ao am-piangonanay io mivavaka i Andry io, mijery anazy ianao. Rehefa tiany ny hoe rehefa mijery anazy ianao ndao hiaraka aminà, zay nge ianao dia efa mahatonga anazy ato e. Dia araka amiko ianao hijery azy. Tsy hitany eo aho dia ianao aza tezitra hoe Tsary Andry, Aleloia, ianao hivavaka etsy aho hitazana anà hoe aiza tsy mandalo eo aho. Fa le izy tsy izay le lalana fa izay le hanovain'ny Tompo an'le havanao avy eo hoe tena tsy le hiandry intsony ny anareo tao fa le fivavahan'le pasteur anareo kosa tsara. Zay izay resy lahatra e. Azo? Fa zay le zavatra apetrako zay a! Lava be io fa aoka izay angamba fa alao manaraka le izy a! Tohizana lavalava fa dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany a! Anazy ny fan. Averintsika ao amin'Andriamanitra daholo le azy raha misy fiakarana kely na hoe fivizanana kely dia aleo an'i Jesosy fa izy mendriky ny deraina, anazy ny voninahitra rehetra rehetra ka dia misaotra an'Andriamanitra fa misaotra mbola mamerina fisaorana ho anareo tsirairay avy a! Ho an'ireo pasitera izay hatramin'izao izay mbola mitolona, ho an'i Rahalahy Alain, satria tsy avelan'ny pasitera minamana amin'olona izao tontolo izao raha tsy Rahalahy Alain a, ireny rahalahy ireny hitanareo ireny, ireny ny namana. Izaho koa rahalahy isany dia mbola vonona ho namanareo a, vonona hiaraka aminareo aho, ary vonona ny hifankatia ohatr'izao koa. Ohatr'izay koa nareo ranabavy a, vision-ako mantsy dia mba hoe hanao pasteur e, tsy hoe dia mba hoe fa hoe hanao pasteur. Lalana amin'ilay izy hitanareo ihany hoe ahitsakitsana tsikelikely e, ahitsakitsana tsikelikely fa aza taitaitra raha hoe, misy fotoana mantsy izao notenenin'ilay commissaire hoe manaova ianao déguisement a, tsy itovizanao amin'ilay ilay olona izany, ilay nisamborina izany, dia lasa ny tena nanao kavin'ila. Tsy mitevika aho fa manao an'ilay andriamby ireny mba tsy hitovizana amin'izao olona izao e. Dia farany taty aoriana, tenenin'ilay rahalahy ity tany amin'ny Pasitera Isidore, dia mipoitra avy aminy. Miteny mantsy izy manao an'iny le. Ahoana nareo? Ary nareo no toa manao kavin'ela isaky ny hariva? Fa tonga dia ohatra. Taiza indray no nahaizanareo an'izany ry Pasteur? Hoanina any amin'izay. Tsy mahazo manao an'izay intsony. Mandrakizao aho izany fa tsy manao an'ilay izy. Satria tenin'ny mpanompon'Andriamanitra anankiray matoa ilay izy tonga tany fa ny fiainanao ilay izy. Dia hoy izy hoe iza indray? Dia hoy izy hoe iza hoy itsy sy itsy ity no naninana lasopy tary dia nentana nanao kavin'ela. Nareo koa dia tenitenenareo any amin'ny pasitera. Tsy izaho mihitsy hoy izy. Hitanareo ity no teneniko? Nefa ito no niteny an'ilay izy. Ity tsy nahita anà an! Ity tsy nahita anà nefa ity no niteny. Izany hoe izay ny Tompo izay, Jesosy izany izay, tsy nanao an'ilay izy intsony aho. Dia farany an, izao ahita anareo izao, za angaha manao an'izany intsony miditra eo, na eny an-dalana eny. Izao ilay olona commissaire azy manga isaky ny mahita anà dia, hoana ity andeha hivavaka angaha? Ndao handeha e! Ho avy any aho, ho avy any hitanao. Dia za tsy miteny hoe rahoviana ihany! Fa mbola, matoa izy efa manao an'izay an, Efa ho avy izy zay, efa ho avy. Zay angamba no izy an, fa amin'ny manaraka efa misy CD moa any niarahanay teto an, le izy moa mbola tsy avelan'ny Pasteur Hery tena moa, za koa mbola tsy niteny aza mbola avoaka aloha, satria ao anatin'ilay izy mbola misy teny mbola mila ahintsihintsy sy amboarina satria Mbola misy teniteny tsy metimety kely tsotra an'izao, izao aho izany mahatsapa hoe tena izay aho mijoro. Misy moa ny fanontanianareo an, dia apetraho an, aza atao be da be, aza atao lava be. Tsy maninona fa mahazo manontany. Tsy maninona ve Pasteur? Asiana hira kely. Inona re izany ny hira atao hoe, ny anah mantsy izao ny hira tiako an, ilay ny foko ry Mpamonjy iny, satria ao anatin'iny CD iny aho ilay mitomany tena hoe amin'ny foko aho manao an'iny hira iny an. Dia tena hoe amin'ny finoana, hitanareo ilay hoe tao alohan'ilay hoe dia ampanoratiny zareo mihitsy mangataka conseil any amin'ny devoly, tena izany mihitsy e, angatahana conseil satana, dia amin'iny aorianan'iny aho conscient aho dia nihira an'iny hoe ny foko rehefa mamonjy mangetaheta, tsy tsapan-dry zareo izany hoe tena mangetaheta fa mbola ahodina, dia andeha izay angamba ny ataontsika iny hira izay, tsy izaho ihany ange no mangetaheta e, tsika tsirairay avy mangetaheta daholo an. Ohatran'ny tsy mahay mitarikira aho fa ataovy pasitera e. Misaotra Jesosy. Izay no mahazo toerana amin'izay. Malalaka amin'izay, mahazo azo manontany amin'izay nareo izany. Izay manontany dia mitsangàna. Afaka manontany nareo raha te hanontany. Raha tsisy moa fanontaniana dia tsy maninona fa mipetraka amin'izay aho fa reraka be. Hay. Efa soa ranabavy. Hoe ahoana moa izany no nahatonga anao hoe nifidy ho asan'ny Mpamonjy hoe sendra nandeha voafonja ve dia dia hoe faty sa hoe nisy olona namonjy sa ahoana? Marina mihitsy izay. Fa mijery télé aho an-trano dia mandeha foana io vaovaon'ny olona io dia hoy izy hoe tsy zinadonina koa ary ity zavatra ohatran'ny mampiomehy be ity. Dia akapoko foana io télé io nefa ataoko ambony ambany koa satria miditra amin'io aho. Dia indray andro amin'izay aho nandeha ho azy, nandeha avy any aho. Dia nandeha aho dia maheno hoe misy olona mihira be ato dia marary be ny lohako maheno an'ilay olona ary dia efa maheno hoe misy olona mihira dia marary be izany ny lohako, tsy zakan'ny lohako ilay izy. Dia tsy nandalo tato aloha aho, dia lasa ihany aho nanintsy tany. Dia niverina indray nandray aho tao an-trano. Dia nividy télé vaovao indray, dia vao mandefa télé, vao alefa ilay télé vaovao dia iny pasitera iny no mipoitra hoe ary an'izany dia manino, dia zay fa ahoana ihany ary ity ohatran'ny ity foana no miseho eo, dia hoy zay hoe tena sao dia io kosa raha ho any ny lalana, dia efa nisy fotoana aho nandeha numéro hoe hiantso, dia niantso aho tamin'izay dia tsisy mandray, dia zay hoe eh sao dia mbola mampime indray ary hoa io, dia. Farany amin'izay an, tena hozy hoe, tena ao rangahy no manafaka anahako amin'ny anaran'i Jesosy fa ho any aho izao ah. Dia nandeha amin'izay ahako an. Tsisy sakana mihitsy an. Dia niditra, dia tonga, dia ilay noteneniko teo amin'izay hoe, tonga ahako an, dia izaho moa menamenatra izay rehefa miditra satria ny olona ao mahalala ny tena daholo e. Dia menamenatra aho dia mipetraka aho. Teo vao mipetraka aty izay dia vao misy miteny, hoy io i Andry. Dia zay hoe, zay zany ilay izy. Zay no nidirako tato amin'ity voalohany indrindra. Tsy na tsy noentin'iza n'iza na naterin'iza n'iza na notenenin'iza n'iza fa sitrapoko ilay nakato. Io mantsy raha tsy raha tsy ianao ilay délivrance anie an, raha tsy ianao mihitsy no manao an'ny tenanao hoe ity ahako. Tsy tsy hitako hoe inona zany le zavatra atao io fa ny olona ndray ve ny hanantona anao any hoe hanao délivrance anao any hoe andeo ianao avia ianao aty ranabavy na avia ianao aty rahalahy fa hatao délivrance ianao, ianao mihitsy zany no manapa-kevitra hoe za a na mafy iny na manana za a manolo-tena ho an'Andriamanitra fa za ranga vonona ny hatao délivrance de zay no nankanesako tato satria Tsy mbola nahaino an'izany voanoloko izany aho raha tsy tamin'izay fotoana izay. Reo foana ny fiangonana henoko reo. Lucifer za manana rano izay any ambony any, rano amin'ny vera. Dia alainy ny ratsan-tanany rehefa milalao izay any ambony any dia alaina ny ratsan-tanany. Dia miteny anarana fiangonana izy. Hazavaiko aminareo ilay dikan'ilay hoe FLM égale forme lumière mouvement. Forme, le forme, le hitanareo le le akanjo anaovana. Tsy à l'aise be amin'ilay mikasasaka be. Hitanareo ny dikan'ilay hoe FLM? Hoy izy nareo hoe Fiangonana Jesosy, Fiangonana Loterana Malagasy. Fa zao ny fanaovana an'iny. Forme, F égale forme, izany hoe forme fotsiny ilay izy. Style fotsiny izany ilay akanjo fotsy. Azonareo? Lumière. FLM dia lumière ilay izy, hazavana, satria ny fotsy izany fahazavana. Mouvement, mouvement ilay hoe mivoaka satana, mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy, izay no ataony, mivoaka ary izy dia ho aiza dia satria izaho tamin'izay noroahana devoly, mivoaka, dia izy hoe mavoaka anao aiza ary e? Mivoaka satana avy any avy any Nazareta hozy dia izy hoe Nazareta, dia nihomehy be aho tamin'izay Nazareta Nazareta inona, ary ary à France ary tsy hitanao ko Nazareta Nazareta. Dia hoy izy amin'izay izy, Mivoaka ary Satana avy any Nazareta mba avy any France iray manontolo sy any, hitanao, nampitenenin'ny devoly izy. Dia lasa hoe.